Besoin d'infos ? Un CIV Radio. Ny fotoanan'ny vaovao atoandro eto amin'ny radio antsiva tompoko lasy tompoko vavy menanao ireo alohateny no tapahina tsy tonga hatramin'ny farany ny fandarana nandraisan'ny filohan'ny CFM Anjara tao amin'ny radio nasionaly malagasy omaly. Sehatra ifampiresahana no novoizin'ny CFM mba hisian'ny fitoniana eto amin'ny firenena ho entrany ny fanazavan'ny filohan'ny andriamatoa Marc Alphonse. Mitaky ny fialan'ny talet generalin'ny APMF ny syndikan'ny mpiasa ao aminy noho ny fisian'ny kolikoly izay ahina hitarika ny fahasombanin'ny orinasa. Ho atao mifanaraka amin'ny zava-misy eny amin'ny faritra ny fandaram-pianaran'ireo mpianatra hoy ny ministry ny fanabeazam-pirenena ary hivoaka amin'ny 15 ny volana aogosta izao ny karatra mahamatianina ny mpanao gazety mahery ny 7/5. Alatsinainy voalohany volana aogostra taona 2020 sy 2020 manamafy hatrany Araba izay efa nentina hatrany narena teo tompoko lasy tompoko vavy ny vaovao atoandro atolotry Njakandriana Vonisoa Ajatiana Randrimisaina ny melohan'ny vaovao dia ny fandalinana toy ny mahazatra. Fandalinana arahinao isaky ny atoandro Mielo fampalalam-baovao, fandalinana trangam-piarahamonina, sosialy, tokarina politika, iarahana amin'ny Anick Rahirmanana sy Michel Ralbira. Ianareo tompoko lasy tompoko vavy dia miarahaba antsika rehetra indray ary ao anatin'ny izao fiandohanany volana aogostra taona 2020 sy 2020 izao raha ny marina moa dia ao anatin'ny vanim-potoana ny fialan-tsasatra ny volana aogostra rehefa nambarantsika teto izany saingy noho ny fihazakazaka ny zava-misy eto amin'ny fiainan'ny firenena araka ny efa nambarantsika dia eo foana isika amin'ny vanim-potoana rehetra izay iresahana ny fiainan'ny firenena izay somary misy mampanahirakirana ihany dia tonga isika andalina mikasika n'ity tsy fandriam-pahalemana eto amintsika izy ity indrindra moa taorianan'ireny zava-nitranga tamin'ny herinandro faraparan'ny herinandro lasa teo izay namonoana olona velona notorana velona 2 amby 30 tany Ambolotarakely ao amin'ny distrika na Kazobe izay no anisan'ny hoentsika miainga ao anatin'izao fandalinana izao miaraba Anick Rahirmanana. Miarabanao Michel Ralbera dia misaotra ny teknisiana isika Keninany etsy amin'ny lafiny ara-teknika dia miaraba ihany koa ny mpanaraka ny fandalinana amin'izao atoandro izao. Raha miresaka tsy fandriam-pahalemana tokoa isika Michel Ralbera dia ny nitranga tamin'ny zoma lasa teo izany tany amin'ny kommune Ambolotarakely distrika Ankazobe no tonga ao an-tsaina raha ohatra ka hoe ny akaikiny indrindra izany no horesantsika 2 amby 30 tokoa araka nambaranao no isan'ny maty a nisy moa tamin'izy ireo izany notifirina amin'ny vantana mihitsy a misy nidina tao an-tranony a dia nodorana ny tranony avy eo izany hoe nodorana velona. Mbola misy hatraminy isika amin'ny teny izao a ny tsaboina any amin'ny hôpitaly a ny ray tanàna moa tsy tafandrimandry mitaintaina isan'andro atao rindy zava-nitranga tamin'ny zoma lasa teo ity. Atreto izany dia misa 3 ireo voasambotra araka ny ambarany mpitandro filaminana mpampiatrano izy ireo dia mpanome sakafo ary mpiraitsy kombakomba. Efa mivoaka koa ny anarany lehibean'ireo jiola antsoina hoe iarisy mbola velona izy io fa naratra fotsiny raha ny firesaky ny mponina ao Ambolotarakely izany hoe izany fantatry ny mponina ny jiola izay nanafika azy ireo. Teto amin'ny radio antsiva moa Michel Albert nandritra ny vaovao ny maraina ny zoma teo dia niresaka ny ben'ny tanàna tany an-toerana fa efa nisy koa talohany io novonoiny reto jiola ireto ray aman-dreny lehibe hafa teo an-tanàna izany hoe raha ny fandehany izany dia asesy ny vonoina koa ny taranaka hafa aty aoriana.
resaka olana ara-piaramonina ve resaka tany ve sa resaka fananana sa resa-pianakaviana tsy mbola fantatra moa zany fa dia miandry isika ny famotorana. Raha patsahivontsika koa tamin'ny volana jona dia maty ny sinamono ny mpiaro ny tontolo iainana Henri Rakotoarsoa tany Antsapandrano Ankazondanitry Mangarivotra. Olona tsara sitrapo izy io, mampandreny manam-pahefana matetika amin'ny fanapotehana tontolo iainana sy ny fikapana hazo sarobidy tsy ara-dalàna. Niditra mihitsy moa hatramin'ny sehatra iraisam-pirenena nanameloka, voalaza tamin'izany fa nisy olona maromaro mihitsy teo an-tanàna nandeha tany amin'ny biraon'ny mpitandro filaminana, nirohitra tany ary nitony tena reto olona ireto fa namono ity ray aman-dreny ity. Tsy fantatsika moa Michel Ralbert nitohan'izao raharaha namonoana an'ilay mpiaro ny tontolo iainana izao a. Tratra ve ny namono, firy ny voasambotra, aiza no toy ny raharaha, inona ny tena antony namonoana an'i Henri Rakotoarsoa, zany hoe mbola famontaniana sy paraingo momba ny resaka tsy fandriam-pahalemana avokoa eto amin'ny firenentsika izany a. Hatramin'izao mbola mitohy ny fakanan-keriny any tsara tanàna Anjolobe raha tsy ilaza afa-tsy ireo, tsy hitany marina satria nisy tranga iray zao tamin'ny volana avril lasa teo tany tsara tanàna nandalo Ankazobe Anjolobe, samy noto firy nidalo avokoa na ny nalainan-keriny na ny mpanatitra ny vola amotsorana andro nalainan-keriny, zany hoe tsy hita tsony ny olona tao vavolombelona dia tsy hitantsika ny marina, kanefa miamaro ny kommuna sy ny distrika mafana amin'ny tsy fandriam-pahalemana manerana ny nosy a. Raha nisy fotoana moa Michel Albert mba nilamindamina ihany teo aloha ary dia mangany fotsiny ary raisina tahaka ny trangam-piarahamonina somary mahavariana antsika ny fakanan-kery ny andro zaza variana. Hatramin'izao moa mbola ady hevitra fotsiny ihany no mitranga amin'ny hoe inona marina ny antony akana ny masondro zaza variana, kanefa efa tsy ny zaza variana intsony no alaina ny masony fa hatramina olontsotra dia fantatra fa alaina koa ny masony vokatr'izay herisetra na asan-jiolahy izay. Ditsika ambara zany Michel Albert dia miakatra dia miakatra nataontsika hoe tahana tsy fandriam-pahalemana eto Madagasikara amin'izao fotoana izao, na disadisam-piarahamonina ny antony, na asan-jiolahy mitambasy, na asan-dahalo mpangalatr'omby sy mpandoro-trano dia tsy fandriam-pahalemana avokoa no iresantsika sy antony izany. Ny mpitandro filaminana izany ny tribonaly mpitsara dia samy resantsika sy akapokitsika anaty sehatra anankiray ao anatin'izao resaka momba ny tsy fandriam-pahalemana izao ary miandry asa mivaingana amin'ny mpitandro filaminana ny vahoaka, satria ny saromena nyreto mpitandro filaminana ireto zao Michel Albert dia ny hoe mandeha any amin'ny fanenjehana mpanao politika fa tsy mandeha manenjika jiolahy sy mpanenjika adahalo dia tsy maintsy hovaina izany sary izany, ary tsy ny mpitandro filaminana sy ny tribonaly ihany fa ao anatin'ny ady mafy tokony atao koa izany Michel Ralbera ity ady amin'ny zava-mahadomelina ity, eo koa ny asa mafy tokony ataon'ny fiangonana andrava ny asany maizina amin'ny fampiasana nyireny hodigasy ny moara ampiasainy jiolahy, satria ireny matetika no tratra any amin'ireo jiolahy mitambasy ireo. Raha izay noho izy tafakatra ty avoatany tokoa fitony lolon'ny mpiaramonina miteraka fifanafiana sy fandravana tanàna ary famonoana olona itony. Asoparana tokoa ve ny zava-mitranga any Ankerahermanana sa asan-jiolahy kitrany izao, na ihany koa mety endrikendrika fandripahana olona ankapobeny ny tranga matetika ny fakanan-kery natao takalonaina fahaverezana tovavy tao anatin'ny andro vitsivitsy nolazaina fa nofahanana zava-mahadomelina ny fanapahana lohan'ny olona tany Ambalavao ary nesorona ny masony, fa eo ihany koa ireo fakanany zaza variry araka nefa notanisanao teo. Izany rehetra izany no mandrafitra ny hoe tsy fandriam-pahalemana eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Tsy nijanona fotsiny tany amin'ny tsara tanàna na ny amin'ny tapany atsimon'ny nosy fa efa manomboka mananika hatraty amin'ny voatany zany ity resaka tsy fandriam-pahalemana mitovitovy ity.
mandalina moa isika ny zava-misy ny tany amin'ny tapany atsimon'ny nosy iny nandritra ny fotoana lavabe satria matetika tokoa ny trangana hoe fanafiana fokotany iray manafika fokotany iray mandoro tanàna ary dia aleo monina ny mponina ao amin'izany toerana izany lasa mifindra dia natao sary itetiavelany mony hoe dahalo mangalatromby izay foana no novetesina ary zay natao kisarisary dia natao mifandrihotra ny adhevitra ho amin'ny fiarahamony pirenena sy ny mpiaro ny zon'olombelona ny amin'ny hoe rehefa inona no mijoro ny mpiaro ny zon'olombelona dia lasa any zany no fandehanany adhevitra sisa fa ny tena zava-dehibe ao anatiny tsy takatry ny sain'ny rehetra ve sa tsy mbola misokatra ny maso ny malagasy dia ny amin'ny hoe iza marina no tomponantoko amin'ny itony satria nofaritantsika ane zany tamin'ny fotoanandro hoe chef de guerre ny misy teto amin'n'ity firenena ity fa tsy zany asandalo zany satria raha ny asandalo dia nijanona fotsiny tamin'ny alatromby tany aloha tany fa tsy nisy an'izany fanafiana na fandorana tanànan'olo zany nanjary kolotsaina hafahafa izy io tany aloha fa saingy hita teoriana dia ny afara mitony hoe fandoroana trano fanaovana ny olona oleo ao amin'ny tanàna iray misy maniraka raha ve sa naimpony ny reto mpanafika ireto fotsiny manao izany raha jerentsika ny tanàna Ankazobe dia nipoiran'ny aretina matetitetika tao dia tsinona zany fa itony pesta itony saika atao foana nipoirany izany pesta izany dia ao koa zany nipoirany asandalo amin'izao fotoana izao ary eo sy ao anjozorobe tsara tanàna aloatra mangoro dia saika ahitana n'izany hoe fakana takalonaina izany ary tena mavesatra dia mavesatra mihitsy ny firesahana ny ridelona kely raha ohatra ka ry remenabila ny tany amin'ny tapany atsimon'ny nosy dia izay no zavanitranga raha mijery ny efitsika ny zava-misy tao amin'ny faritra atsimon'ny nosy iny zany hoe aty amin'ny faritra betroka androy sy ny sisa dia azo lazaina fa misy arena dia misy arena ao amin'ireny toerana ireny ary ny arena milevina any ambanin'ny tany no misy tsy mazaka ve ka mahatonga ny fampiadinan'ny olona samy olona ao anatin'ireny tanàna ireny ka endrikendrika na valy fa tsy lonolony mpiaramonina no isehony zany zany hoe mezana ranitina amin'ny hoe zarazara ho anjakana mihitsy ve ity Madagasikara ity satria misy arena tsy roa matany any ambanin'ny tany any atao zay aleo monina ny olona ka tsy hipetraka intsony hiala amin'ireny toerana ireny dia moramora ny amaritra n'izany toerana izany rehefa av eo dia homoramora kokoa ny mitrandraka sy maka ny arentsika any amin'ireny toerana e tokony andeha lalindalina kokoa zany ny saintsika satria na ny fanadiadiana izay atao mahakasika ny zava-misy amin'ireny toerana samihafa nitrangana tsy fandriam-pahalemandreny aza dia atao very anjavona fotsiny any atiaoriana satria mbola atao ny famotorana hoy ny tononkalo ny rado izay tsyto izay fiafaranny zavatra rehetra fa lasa mipirina ny anaty vatasarihana avokoa ny zavatra atao sy ny fanadiadiana natao aiza ho aiza ny mety ho fandraisana andraikitra ho an'ny mpitandro ny filaminana ao anatin'izany satria atao tsy hitantaratra loatra izay fandraisana andraikitra izay ny amin'ny fikatsahana ny fandriam-pahalemana sy ny fanenjehana ny ireto dahalo na ireto jiola na ireto olona everina fa mety nisy naniraka ireto dia tsy fantatra hoe aiza ho aiza ny mety ho fandraisana ny andraikitra ao anatin'izany totahaka ny mitaza maso fotsiny daholo ny rehetra manoloana n'izany resaka asa ny tsy fandriam-pahalemana izany fa akoatran'izany koa dia efa namerimberina isika ny amin'ny hoera tiana nisiny ny fandriam-pahalemana eto amin'ny firenena dia tokony andray fanapaha-kevitra ara-politika maika ny mpitandro ny filaminana amerina ny fitaovam-piadiana rehetra aloha any amin'ny kazerina ary ireo no isaina atao zany ny fanisana ny fitaovam-piadiana ary jerena avokoa zany ny hoe inona ny fitaovam-piadiana tsy ao ampelatana ny mpitandro ny filaminana intsony satria raha ny fitaovam-piadiana ampiasaina any dia saika fitaovam-piadiana fampiasan'ny mpitandro ny filaminana rehefa misy ny asanjiola mitranga eto amin'n'ity firenentsika ity ny mpitandro ny filaminana raha teo ihany koa dia misy ihany koa ireo mitondra ny fitaovam-piadiana mody atao inona ny atokantrano ny fitaovam-piadiana kanefa dia reny raha mahita ireny ny ataony ny mpitandro ny filaminana fa na ny vady aman-janany azy a dia sahany mitifitra azy ao atokantrano ao ary vitan'ny mpitandro ny filaminana koa ny mampiasa ny fitaovana eny ampelantanany amonoana teny kanefa ny mpitandro ny filaminana dia tsikaritra ihany indraindray misy tonga ny anatin'ny fiara fitateram-bahoaka iombonana misy koa ny tonga any anatin'ny ireny
toerana fisotroana ireny, ahoana moa ny mahatonga ny tsisiny izany fandriampahalemana izany raha toa ka izany ny karazamitranga tokony ho fantarina avokoa izany rehetra izany, satria na ny fitaovam-piadiana voalaza fa an'ny mpitandro filaminana aza no ampiasainy ny jiolahy dia tsy misy toy ihany koa ny famotorana, satria tsy fantatra hoe aniza tokoa ilay fitaovam-piadiana, kanefa dia tokony ho mora fantatra izany raha toa ka efa ao anatin'ireo marika izay misy na ny fotoana fitaovam-pandrefesana ny hoe ity ny marika ity ny référence, dia tokony ho fantatra ny nivoahany izany fitaovam-piadiana izany, fantatra ihany koa ny tompony saingy inina tsy ataovy izany rehetra izany dia mametra-panontaniana ny rehetra, dia rehefa avy eo miteraka adhevitra lalina eto amin'ny firenena. Lasa lamody moa amin'izao fotoana izao ilay hoe fitadiavana na ataontsika hoe fangatahana fikaonandom-pirenena, Michel Albert, ary misy tokoa ireo mangataka any mba isina tena fikaonandom-pirenena lalina ary matevitevina momba ity resaka tsy fandriampahalemana ity, kanefa raha toa ka mbola tsy tonga saina ihany amin'izay indrindra moa fa izay nambaranao teo Michel Albert aminao hoe ambadiky ny resaka tsy fandriampahalemana ny rehetra, na ny mpitondra fanjakana izany, na ny mpitandro filaminana, na ny olontsotra, na ny mpanao politika, na ny fiarahamonim-pirenena, dia tsy misy akory ny antony tena ilaina n'izany hoe fikaonandoha ny firenena momba ny tsy fandriampahalemana izany. Miresaka n'ilay tena ambadiky ny tsy fandriampahalemana moa ianao Michel Albert, fa firifiry moa no mba manongila tsofina tokoa teto amin'ny radio Antsiva rehefa mba nanazava sy nitondra fandalinana isika mikasika an'izany hoe chef de guerre moa amin'ny fiteny malagasy no andikantsika azy, ary ny raharaha politika ny Michel Albert matetika no tena mampiforona nytony hoe chef de guerre itony raha ny aty Afrika fotsiny no resahana, ary tena misy anarana malaza ireny chef de guerre izay mitsangatsangana any amin'ny antsontsika hoe fokontany na commune sanatriavina tsy eto amintsika akory fa any amin'ny firenena afrikana ireny, ary matetika raha maharaka tsara ny tantara isika dia tena taony lany fotoana mihitsy ianao mandeha mitady azy ireny any anaty ala, any anaty akata rehetra any, na dia ampiasainao daholo aza ny fitaovam-piadiana mahery vaika sy moderna ampiasain'ny mpitandro filaminana dia manjakazaka ireny chef de guerre ireny, vokatry ny raharaha politika avokoa izany Michel Albert, ary misy fotoana raka nambara teo dia mandeha mihitsy mangataka fampirarahana amin'ireny chef de guerre ireny ny mpitondra fanjakana mba ampitsarany ny asa ratsiny. Isika tsy maniry mihitsy ny isiny izany eto Madagasikara, kanefa raha ny fihetsika ara-politika samihafa andeha ataontsika mihitsy hoe karazana ataontsika hoe fanembatsembanana ny fahefa-panjakana sy ny sisa Michel Albert dia sanatriavana tena ho avy eto amintsika, ary joro izany chef de guerre izany, ary ny chef de guerre dia tena manjakazaka mandritra ny taona maro antsoina mihitsy hoe jiolahy indahy izay vao ho azonao izy raha toa ka ho azonao, fa ny zava-mitranga eto Madagasikara rehefa karazana asa fampiroroana mihitsy ilay nambara teo moa Michel Albert hoe na amin'ny resaka disadisam-piarahamonina na asan'jola mitambasy na asandalo dia efa misy eo mihitsy amin'ilay endrika fampiroroana, izany hoe tokony eritreritra lala isika Michel Albert amin'izao raharaha mitranga eto amin'ny firenentsika izao indrindraindrindra moa fa ny ataon'ny mpanao politika ankehitriny dia efa tsy miresaka intsony akoatrany hoe resaka politika, resaka fifidianana, resaka fikaonandoha ara-politika iverenana eo amin'ny fitondrana na hitazonana ny seza eo amin'ny fitondrana, kanefa dia misoky mangina ity raharaha ny tsy fandriampahalemana ity. Ny zava-misy dia marina tokoa fa mahafantatra ny tokony ataony ny mpitandro filaminana mety manana ny stratégie mba hamongorana any itony jiolahy mahery vaika amin'ny tapiatiana itony, kanefa misy fotony zavatra rehetra Michel Albert, ary izay no resantsika foana ilay fanorenana fotony miainga amin'n'ity resaka tsy fandriampahalemana ity. Maika ny azo fahefana ny mpanao politika, miezaka mitazona ny fahefana ny mpanao politika, manameloka etsero izay mety ho fihetsiky ny mpitandro filaminana ihany koa ny avy amin'ny mpiaro ny zon'olombelona, fa tsy hitataratra rehefa tonga ny jiolahy izay mamono ny olona dia tsy miseho sehatra, dia mampalasa heritreritra izany anika rerimanana hoe miasa ho an'iza marina moa ireto fiarahamonim-pirenena mpiaro ny zon'olombelona ireto, amin'ny vanim-potoana inona izy ireo no andrenesa-peo ka anameloka, amin'ny vanim-potoana inona izy ireo no manepoka tsy miteny.
izy ireo moa de tsy hafa fa ny fiarahamonim-pirenena malagasy dia saika manana frena ara-politika hatrany ary ny tena tanjony dia miaro ny communauté internationale satria ny famatsim-bola azy ireo dia avy any ivelany ary tsy misy akory izay ny hoe tena hijerena ny fiarahamonina malagasy zany izay no tena mamaky azy ireo zany hoe ao anatin'izay rehetra izay dia miteraka an'izany tsy fandriam-pahalemana rehetrarehetra zany ary mato ny tsy fandriam-pahalemana mitranga zany dia tsy mety ho tapitra dia misy hery matanjaka ao ambadika izay zany hoe mba tsy resantsika hoe mafiavy eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena sa inona fa matoa tsy mety mifarana nytony tsy fandriam-pahalemana nytony dia misy antony lehibe ao ambadika izay tompony ampisokatra ny maso ny malagasy rehetra zany fa tsy variana amina ady lahy fotsiny isika mianakavy dia ny olona zany manao izay tiany atao na hery anatiny io na hery ivelany izay mamotika ity tanindrazana iombonana ity atreo ny fandalianantsika ary tamin'n'ity atoandro ity fa hotoizantsika kosa ny fampalalam-baovao njaka andriana vonosoa efa nyresantsika teo moa ny resaka fikaonan-doham-pirenena izay mabeadihevitra ihany keo amin'izao fotoana izao fa saiky niteraka resabe ihany keo ny fandarana savaravina atao amin'ny radiom-pirenena malagasy omaly izay nivahiniana ny filohan'ny conseil fampihavanana malagasy andriamatoa maka alfonsa izay notapahana ateny atsefatsefany nasaina atao amin'ny fandarana savaravina ny filohan'ny conseil du fampihavanana malagasy araka ny nambarany ka nanaraka fotsiny ihany izay fandaminany mpanentana izy nanoloanany resaka mandeha momba ny fanapahana tampoka ny fandarana no nitondrahany fanazavana tamin'izay satria voalaza fa mbola hisy ny fandarana hafa aoriana amin'ny fanasana azy andriamatoa maka alfonsa filohan'ny fampiakonsai ny fampihavanana malagasy teo amin'ny fanadiadiny obinandrianina barjaona za moa olona nasaina za tsy tompony fandaharana za tsy fantatro koa hoe firy ny fepotoana tokony omena fa ny resaka atao zay ary lazainy moa araky ny voalazan'ny mpanentana fa hoe tapitra ny fepotoana dia tapitra le izy fa ny zavatra tsara ny manamarika de nisy point saiky ny resahanay maromaro misy briefing teo aloha zany a de anisan'izany ny tsy fandriam-pahalemana ny resaka concertation nationale ary ny resaka fifindramonina anatiny ohatra ny olana nitranga tany pour berger iny zao tsy voaresakay ka mety be resaka angambany aho de tsy voafehy ny fotoana fa tsy hitako ny hoe hiteraka polemika amin'izany fa izay ny zavatra nitranga tao de tapitra moa ny fotoana araka ny voalazan'ny mpanentana dia tapitra araka izany ohatra ny zaho mivahiny aminareo hoe tapitra ny fotoantsika tsy misy olona aloha nanome fepotoana hoe dimy minitra sisa na folo minitra sisa fa zay zany ny zavatra nitranga tao rehefa tapitra moa izy voalazan'ny mpanentana dia tapitra fananganana sehatra ifampiresahana no voiziny CFM hatramin'ny taona 1970 sy roa arivo singa iray ny fikaonan-doham-pirenena ary tsy miteny amin'ny sinny fandravana rafitra izany hoiatrany ny filohany ireo izay andray anjara amin'ny dinika no mamaritra n'ireo teboka horesahana ao anatin'izany toy ny fanazavany ao anatin'izany ny fanatsarana ny dina ny fiindramonina anatiny ary ny fampihavanana ara-tantara ary indrindra indrindra ny fametrahana ny sehatra ifampiresahana sy ny kianja maitso zay hoe création na espace de dialogue de concertation efa tamin'ny taona sivy ambin'ny folo sy roa arivo zahay 2019 nefa niresaka an'izy io iatrehana ny concertation nationale di singa nakiray ao amin'ny fifampiresahana tsy voatery io a no endriky ny fampiresahana fa ray ihany ao anatin'ny mety hoe zato amby arivo amin'ny fampiresahana ka izay ny tsara homarino fa izahay mbola tsy miteny mihitsy na indray mandeha hoe hanao concertation nationale ka hanao fandravana rafim-panjakana na andrim-panjakana fa nyresahanay kosa dia hoe mila mifampiresaka itsika samy malagasy mila mifampihaino tsika samy malagasy satria ny ahiahy tsy havanana ary tsara ny manamarika fa tsy zahay ny mitondra ny zavatra hoentina amin'izany fampiresahana zany fa ny anjara asanay CFM dia manamora ny fampiresahantsika samy malagasy
Misy nefa ny fanomanana tokony atao ohatra ny filohan'ny CFM isan'ny maro mampita ny momba ny lalam-pifidianana. Isan'ny efa nataon'ny filoha ny dinika momba ny toekarena sy ny fananatany ary ny fahavitatena ara-tsakafo araka ny toy ny resaka arantsika toy izao. Izany zavatra zany tokony hisy préalable, misy préparatif ny zavatra rehetra. Raha ohatra moa fantatra zao anisan'ny tenenin'olona aminay matetika ampitaina aty aminay zany a, de eo ny resaka code electoral. Maninona moa raha ohatra ka ohatra ho aho raha ohatra ka ifanarahana, satria misy tsy hoteneniko eto ny antoko politika maromaro zay efa nifampiresaka aminay ao anatin'ny antoko mpanohitra, dia milaza fa zahay tsy mila fandravana an'izany andrim-panjakana zany, tsy mila fandravana rafim-panjakana. Zay zao de efa miala ny ahiahiny ny fitondrana le hoe handrava hanangana governemanta iraisana etsetraetsetra. Zay zao da zavatra tokony ny zavatra nataony filoham-pirenena zao de raiko mihitsy rehefa nisy ny fisondrotany carburant zay tsy azo ialana satria eran-tany io a, dia nampiantso ny rompisehatra amin'izany andray matoy filoha. Nisy ny fampiresahana teo ny petrolier, teo ny solotena ny mpanjifa, teo ny mpandraharaha ara-toekarena teto amintsika eto, ary araka ny zany hoe nampanjaka ny fampiresahana ny olata ka zavatra azo alay tahaka zany. Ary rehefa nataontsika koa amin'ny misy ny hoe olana amin'ny fananatany, ohatran'izay koa ny resaka hoe fampanjarina ara-tsakafo, ary tsika miteny zao aza de misy ny atihevitra mikasika ny fampianarana eto amintsika. Maninona moa no sujet tabou tsy azo edeko raha ohatra hoe ho fanatsarana ny fifidianana, dia izao no ataontsika ny code electoral. Inona moa ny olana ny fitoniana kosa no teraka ny fifampiresahana sy ny fampianoana ho an'ny sehatra rehetra. Vonina ny CFM hitarika ny fionana kanefa mila ny FFKM ihany koa izany ho hatrany ny filohan'ny CFM. Io zao ny mpanohitra de hoe manao concertation nationale. Raha manao concertation nationale izy a, nefa tsy misy fandraisan'ny fanjakana anjara ao anatiny io, ao anatin'izany ny andrim-panjakana, ao anatin'izany ny ohatra zao resaka fifidianatsika na ahoana moa ny tsy antsonany CENI, tsy antsonany HCC, tsy antsonany ministère de l'intérieur. Ka izay nataoko hoe rehefa anao concertation nationale de araka le fiteny namana anankiray zay de hoe ka tsy tongo ny mpitondra zao de manjono anaty koveta anao zay ny mba hanana ny zavatra tapaka amireo, satria raha ohatra zao misy lalàna hovidiana tsy maintsy ny assemblée nationale ngeny anao an'izay sy ny sena, zany hoe ny parlement zany ilay ny fandraisana anjara ao anatin'io, ohatran'izay ny gouvernement, ohatran'izay ny présidence, reo andrim-panjakana rehetra reo mila mandray anjara amin'izany zavatra zany. Zany zao de efa adihevitra lehibe iza dory ny ao anatin'ny ny mpanohitra ny handray anjara. Zay zao tokony fanarahana de ny amboalohany hoe reto ny zavatra horesahanao fifandresena amin'izay raha zay ny tena hotenenina de ny hiabotiry amin'ny apaisement fitoniana ary hiabotiry amin'ny fanekena zay vokam-pifidianana io mba tsy hisy krizy ndray. Zay ny tena zava-dehibe, tsy hisian'ny krizy ny fandreseny malagasy rehetra, fa tsy hoe fandreseny rakoto na irabe zay zavatra zay, fa hoe ny lamina ny fifidianana tao Madagasikara. Momba ny raharaha ny ao amin'ny kommune Ambolotarakely ny amin'ny distrikt Ankazobe dia telo no voasambotra izany. Ireto voasambotra ireto dia mpiara-mitsikombakomba tamin'ny lehiben'ny dalo nanao ny fanafihana. Tsy mipetraka amin'ny distrikt Ankazobe izy ireto fa any amin'ny trano finena n'ilay dalo antsoina hoe Iarisy any amin'ny kommune ny Ambatomanohana tanàna antsoina hoe Belavabary any amin'ny fokontany Anosikely. Ireo telo menada no samborina ireto satria mpanome sakafo sy manafina any Iarisy. Fa ny karohina kosa zany dia misy telo lahy Iarisy telopolo taona, dia ny rahalany antsoina hoe Leba ary ny lehibeny dalo ray antsoina hoe Dofa. Ireo zany no nanao ny fanafihana sy nitondra ekipa misy roa ambin'ny folo lahy izy ireo dia nitondra
nitonda basy Kalashnikov, nitonda Mas 36 ary Baslava afa ihany koa. Karazana lonolono mpiaramonina satria nisy tamin'izy ireo no nipetraka atao amin'ilay tanàna na ambotry ny andriana ao amin'ny fokontany Anosikely amin'ny kommune Ambolotarakely Ankazobe. Ny fitantaran'ny mponina any an-toerana no andeha ho apatsahivontsika amin'ny alalan'ny antso telefonina. Ny azoma io fô marana be no mbola eo patrina zay mety amin'ny dimy eo izy iny ianao natoatra amin'ny misy pôbasy ka lolona moa zany efa ohatra nefa miomana tsy hoe miomana fohatra nefa lina fo efa vao misy zatra tranga dia efa tonga dia fantatra tsaina automatika izy hoe na ily dalo vao mipôbasy avy tsy nananana teo. Tokantrano fito no nivondrona tamin'ny trano ray satria hoe efa nampirorondry dalo io zany dia andao hivondrona mba hiady satria raha samy manany tokantrano ihany a kelikely eto koa raha vao tsy nikambana dia kanja nefa arakaraky nikambanany tao koa ny tena nisy onsolosa be zao dia tonga zany zareo dia nitora aloha trano anakiray zay tranoko mihitsy io dia avy nantorana io dia mpandikely tsaiky efatra sa dimy tao de maty aloha ny anakiroa fa ny akiray aky ty aloha izy ny akiray ovadivitra io itohatra zay tao tany amin'ny sisy tanàna de hitany kizy moa tanàna efa anazy etreto amin'ny fiamidimy izy ny eo a tsy haiky mety amin'ny fito sasany izy miala vao ny ala de efa valaby leraky ny tanàna de hitany le tohatra de nakara tamin'ny lavarangana de niakatra izy moa de nitifitifitra eo fôbasy tena mitatatata tsisy fara mihitsy varavarankely vaky daholo le manodidina de hitany anao va manasika le varavarankely vade amizorotra any ohatra zao fo nano fitsaka sisa nefa zay be dibe miaraka amin'ny akizikely de zay mitoraka nyvaravava mitoraka ny vato ohatrano tena adiny izy zany toraka tsy matohatra zay vatiny lasa zay ozy izy izy nefa tsy samiditra miakatra makany anay nampirety le pozaka pirety nefa mirehetra pozaka nrehetra avana tsika neo andreo mpivoatrano le kitoro moa fiantrano satria olona fi tokantrano firy zany tonga de le nitambatra anatin'ny trano ray de nitsipazany afo teo zay nefa ambony eo ndrehatra le fitaovana manontolontolreo kidoro lamba rehetrarehetra zay tao ambany to zany ndrehatra ndrehatra nkeo le plafonvery de latsaka le tany amle latsaka ohatra keo ny efitra satria efitra roa samymisy nitabataba zay le zazambe fa may lakizy de efa latsaka tsy kelikely zay zany loha satria fa miletaka lapy nilatsaka le rihana iza zany mbola tena oay pobasy am'izany eraky nytokotany bala reny tsofotsofoka andre fanitsy reny tsisy dika moa fezy fotsiny aleha any ambony de tsy mandana ny tena fa monatro ireo telo lahy karohina zany dia ilay antsoina hoe iarisy na randrehanarisoa elize mpanao asandalo sy kidina mpinina hatramin'izay izy mpifezivezy amin'ny distrika Nanjorobe Ankazobe ary Ambodratrimo. Ny faharoa randrehanarisoa emila na ileba izay rahalahiny iarisy ihany io vao avy nivoaka ny fonja ny volana jona teo iantsoina hoe ileba ity efa natao fisavana ny tranony tao Belavabary fokontany Anosikely kommune Ambatomanohina distrika Nanjorobe. Ny fahatelo dia randria mananjara Norbert na Idofa monina ao amin'ny tanàna na Ambatofotsy fokontany Ambohidrakotra kommune Ambatomanohina any Anjorobe. Efa nosavaina ihany koa moa ny tokantranony ary nahitana karazana fanafody gasy sy ny hafa ihany koa, izany hoe samy ao amin'ny distrika Anjorobe ao Ambatomanohina zany no tanàna na adresy farany nahitana azy telo mirahalahy ireto. Nanao ny fanafiana tany Ambolotarakely Ankazobe. Ny misy any Ambolotarakely indray ajatiana randrimisaina dia rehefa manaraka ny lalam-pirenena fahaefatra ianao alohan'ny idirana ny valanjavaboarina Ambotantely no misy fivoliana mandeha miakavanana dia mitsofoka any. Tsy misy taxi borosy mampitohy any Ankazobe na mampitohy an'izany toerana any amin'ny kommune Ambolotarakely izany fa dia izay fiara mandeha zany na ny kamion mpanangom-bokatra fa toera izay tanàna ny dahalo tokoa izy ifamezivezen'ny dahalo isy ny tanàna kommune izay mifanila aminy zany samy ao anatin'ny distrika Ankazobe dia ny kommune Antakavana sy ny kommune Ambolotarakely dia samy ifamezivezen'ny dahalo Anjorobe na Betsiboka Maivatanana sy Ankazobe na tahaka an'izay ihany koa fa manana sisitany betsaka izy mampifandray amin'ireo distrika izany hoe ny kommune Ambolotarakely mifandray amina distrika maro satria ny andrefana zao dia ny Anjorobe manontolo dia ny misy any Ankazobe ary misy any tendrony
any avaratra izany any district an'Ambodratrimo dia mifanakaiky amin'ny aonjo resistany ary ny any avaratra kosa dia efa nireny ramin'ny Betsiboka mety misy any maivatanana na mety misy ampany ho any any akaiky ny tsara tanana lalana ny tsara tanana ihany koa izany hoe midadasika ny toerana ka hanaovana an'ilay ady izany anaty akata anenjehana andreto lehibe ny dahalo nanao ny famonon'olona antsoina hoe masakra ireto fa namoaka fanambarana kosa tamin'n'ity androan'ity ireo syndikan'ny mpiasa ionivy ny APMF na ny SIPAM izany nilaza izy ireo fa efa mandinika lalina ny zava-misy ionivy ny APMF ary nijeraka ihany koa ny asa efa nataon'ny talet jeneraly na tany amin'ny CFIM zany na ny centre de fusion d'information maritime na ny teonivy ny APMF na ny agence portuaire maritime fluvial ankehitriny ka nampafantarin'izy ireo ny fisiny kolokolovolenta miaraka amin'ny orinasa vahiny mikasika ny fahazahoana ny fanaparitana ny AIS na ny automatique identification système miaraka amin'ny CFIM ka nanajanonana ny fizarana ny AIS efa ny fidin'ny APMF fiazakazahana mafy amin'ny fametrana ny poro ao poro assistant autonome manany PGA ny poro lehibe rehetra izay vavady fidirany eto amin'ny tanindrazana tsy misy fifampiresahana tampiasa rehefa nampanomanina antota taratasy teknika mikasika izany ary milaza ny dezian'ny PMF amin'ireo toerana maro izay efa nalehany sy amin'ny olona izay mifampiresaka amin'io afikasana io manapa-kevitra samirery tsy misy fifampiresahana mpiasa amin'ny zavatra lehibe atao eo anivon'ny orinasa miaro ihany koa ny tsy voatanisa eo amin'ny zavatra tsapanay ka mety hitarika amin'ny fahasomban'ny orinasa izany noho izany dia manao izao fanambarana ofisialy izao ny syndikan'ny mpiasa izay syndikan'ny mpiasa eo anivon'ny APMF izay soloany syndika tena dia manamafy ny firaisankina ary manambara fa tsy manaiky ny mbola hiara-iasa amin'ny talet jeneraly ny APMF io intsony ankehitriny noho ny fisiny izay kolokolo izay izay mitarika amin'ny faharavan'ny orinasa APMF ka izy fiatraikany amin'ny mpiasa mivantana izany manao antsoavy amin'ny tompony andraikitra mbomay efa rehetra mba anesorana tsy misy atakandro ny talet jeneraly ny APMF arak'izany ny syndikan'ny mpiasa fa efa tsy mety intsony amin'ny mpiasa izany mangataka izay mba olona atao anatiny any ny hotandrena talet jeneraly vaovao izay malala tsara ny orinasa mariana fa fanambarana fanairana no ataonay ka raha tsy misy fandraisana andraikitra dia iroso amin'ny fanapaha-kevitra ambonimbony kokoa izay etonivon'ny APMF foibe sy ireo maso ivo rehetra any amin'ny faritra hoiatrany ity fanambarana navoaka ny syndikan'ny mpiasa eo anivon'ny APMF ity manantena moa izy ireo fa ho raisiny ireo tompony andraikitra isantsokajiny izany fanambarana navoaka tamin'n'ity androany ity izany namana katia randrerandrerena anoizantsika ny fampalalamba avao kosa dia nisy vary simba teny ambony sambo atonga ao amin'ny aseranatsambo ny Toamasina APPN marobe no entiny izay asambo izay taraiky ny fiangan'ny sambo mety noho ny toetry ny andro ka nahatonga ny fahasimban'ny vary tao anatiny misy vary ny SPM tamin'ireo entana ireo namoaka fanambarana ny teo anivon'ny SPM sao misy mahatsikaritra izany vary simba izany ireo mpamongady efa nahazo ny vary ka amerina izany fa hosoloany SPM vary amin'ny gondry 50 kilao no mety ho voakasika amin'izany raha ny fanazavana manazava amin'ny antso telefonina ny teleparitry ny ministera ny fampiroboroboana ny indostria varotra ary ny fanjifana belalay no miresaka atoy izao tany fahasimbana tara agnatin'ny lakaliny sambo Sandberg zay nitondra vary sy PPN BDB satria Madagasikara zany avy any ivelany somary tareky zany ny débarquement ny vary tamin'ny sambo iny natonga ny fahasimbagna tamin'ny vary fa tsy hoe akory efa simba tany ampiangana le vary fa ny fotoagna nijanonany ela teo zany tratrany andro razy to sady tratrany rano zany de nisy ny fahasimbagna tamin'ny le vary tamin'ny farany tambany zany
izy moa ny araka ny fampafantaranjareo regny zay fa ny adiadigna zany zareo 150 taona zany ny an'ny SPM no tratra ny fahasimbana agnatin'ny vary io. I 150 taona io ambonimbary 25 kilo de sac zay zany ny zava-misy de i moa efa nampafantatra zareo tamin'ny SPM hoe hoaniny satria agnatin'ny lo io zany misy ny sarzeta lohaloha lorele izy misy sarzeta tia afarafara dikana zany misy latsika ambany amilakaly misy aty ambony le aty ambony mazava ho azy tsitsatrany le fahasimbana de efa fa misy tafaboaka efa taloha lavitra zany le lotaty le varta ty sarzeta aty ambony zany iny zany le nitenenzareo hoe iangaviana zay olona matikatra fahasimbana zany amle vary 25 kilo ny agnatin'le lo zany zay efa tafa tafavoaka ty amin'ny tsena de mba amerigna ty amin'ny na grossiste io na detaillant zany zegny le mesure préventive amerigna ty amin'ny SPM fa honeranjareo zegny le izy vogna zany ny SPM anonitra an'io de efa fanitenenina koa moa zareo amin'ny SPM hoe inona zany ny suitiny le 150 taona simba ô io de miandro le procédure agnanaovagna le destruction fa tsy azo ajanona ao agnatin'ny porte fa tsy maintsy afindra amin'ny entreponjareo aty ivelan'ny for zany le izy de io zany miandry le procédure agnanaovagna ny le destruction mba hisinjovagna ny consommateur zany. Misy mpanafatrentana hafa ihany koa manana entana ao anatiny ity sambo ity ary izy ireo ihany koa zany mbola jerena ihany sy anaovana fanamarinana sao manana n'ilay vary simba toy ny fanazavana tagnatin'ny sambo sandbelka io misy PPN maro de mbola mpijerena zahay zao hoe iza avy ny importateur nagnafatra vary na nagnafatra PPN tagnatin'io sambo io mba hijerena hoe manakory ny etahany le entagnanjareo am'izao mba hahafagna mandre mesure mba hiarovagna zay consommateur zay non le tafaboaka raha jeregna a première vue aloka tsisy fahasimbana ia efa nandre mesure zany zareo mesure préventive rehefa hitanjareo fa fa misy fahasimbana zany avy aty ivelany amy gony de fafa natanogno zareo zany iny fa fa tsy naboaka zareo fa le niboaka zany tsisy zavatra aiaigna kory e fa zany zany mahatonga zareo hoe sola le contamination io manko raha fofofogny foagna de fa mety ampiparitaka any le izy zay zany mahatonga zareo mandray le mesure zay. Zay ny fanazavana amin'ny alalany antsa telefona nataon'ny talen'ny fampiroboroboana ny ministeran'ny varotra ny ministeran'ny indostria ny varotra ary ny fanjofana misahana ny faritra atsinanan'andriamatoa Belalay Bercommence. Anizantsika ny fampilalambavao kosa dia hojerena nisy fahasamihafana manerana ny faritra eto Madagasikara sy ny filan'ny atsena ny asa ka atao mifanaraka amin'izany ny programa omena ireo mpianatra maro ny lesoka eo amin'ny sehatry ny fampianarana isan'izany ny kalitaon'ny fampianarana izay omena ireo mpianatra noho ny fisiny ireo mpampianatra sasany izay tsy nandalo fampiofanana akory ho ny fanazavan'ny ministra ny fanabeazam-pirenena androany anisan'ny ezaka apetraka ihany koa ny mba isoroana farak'izay tratra ny fialanan-daharan'ireo mpianatra hoy ny fanazavan'ny ministra izany manomboka androany kosa ary aritra roa andro ny zaika bem-pirenena momba ny fanovana entina amin'ny rafim-pampianarana fanazavana eto ny dokotera Saondrary Malala Marie Michel no arahana toy izao. Mazava ho azy tsy maintsy borosao amin'izay rehefa hita fa misy a tsy tomobana na misy a lafo ny tokony ho atsaraina anisan'ny zavatra tena mila atsaraina zany a voalohany indrindra aloha makasika ny kalitaon'ny fampianarana kalitaon'ny fanabeazana ary ny mpampianatra no antoka n'izany fanatsarana zany kalitao zany efa miroso amin'izany fanovana politika enseignante ny fandraisana mpiasam-panjakana amin'ireo mpampianatra fanofanana an'ireo mpampianatra fanovana ihany koa ny raha fanabeazana tokony a hifanotsy tanteraka amin'ny filaminy sehatry ny asa ary indrindraindrindra hifanotsy tanteraka amin'ny vina fampandrosoana zay apetraka fifondram-panjakana amin'ny ankapobeany a sy ny filamy ireo tanora malagasy ireo raha maro ireo sehatra hitondrana moa zany a fanavaozana toy ny hoe fanovana ny cycle
ny programme d'étude politique enseignante langue d'enseignement na natao hoe teny fampianarana entina ampianarana ny fanovana ny fomba fampianarana na réforme curriculaire moa zany izay contenu anany ny ao anatiny zany tokony fanotsy tanteraka amin'ny toejavatra sy ny zava-misy eto Madagasikara mba tsy akatahaka foana zany amin'ny rafy fanabeazana misy any amin'ny toerana hafa amin'ireo firenena hafa fa mba tena hoe fanovana sy sehatry ny fanabeazana mifanentana tanteraka amin'ny mahamalagasy atsika amin'ny soatoavina izay a fototra iorenany rafim-piarahamonina eto Madagasikara. Io hoe samihafa isaky ny faritra fa ny programa fampianarana moa zany a dia fitaovana anankiray ampitana ny fahalalana tsy amin'ny tsy fahalalana na hoe fampianarana fotsiny fa indrindraindrindra fampitana an'ireo soatoavina toy ny hoe fanajana ny aina, fanajana ny ray aman-dreny, ny tontolo iaina. Anidina ihany koa ny kalitao nisy fanofanana izay azon'ireo mpianatra tsy mifanaraka amin'ny filan'ny isaparitra ny fampiofanana izay omena araka ny zava-misy ankehitriny sy kanto mazava-dehibe ny fanatsarana entina amin'izay tontolo ny fampianarana izay ho kosa ny ministry ny fampianarana teknika Ramatoa Vavitsara Gabriela no miresaka toy izao. Mietsaka koa ny tanora isa eo amin'ny 500 000 eo. C'est les statistiques pour les nous si on a un as, on se retire comme des actions. Mais quand ils tournent, les gens quand ils tournent, ni fonctionnent dans la technique, c'est ni de la paix, ni formation professionnelle, ni de la bande. Car ça, ni un tout, ni ministère, ni charte, mandé, un foot, mandé l'antenne. Mandeha mijery, mandeha mitsidika. Inona sy inona avy ny ilain'ireo tsy aty Antananarivo ihany fa any amin'ny faritra ahafahana manome vahaolana satria hita fa betsaka amin'ireo tanora tsy malagasy nefa mipetraka any amin'ny faritra ka anjaran'ny ministera no mikarakara an'izy ireny. Any filoha repoblika moa zany a manana an'izay promesse présidentielle izay fa ho atao amin'ity eritaona ity dia izay ifaranana amin'ny taona ho avy no ametrahana an'ireo centre de formation professionnelle de référence et d'excellence ireo a amin'ny provinsy anaky eniny ahafahany ireo tanora mba manatona an'ireny centre reny a dia mba mandray an'izay fiofanan'izay. Antoka voalohany sy anatsarana ny sy tontolo ny fanabeazana ny fananana mpampianatra manana ny fahaizana sy ny etika ka tokony averina ny asiny ireo mpampianatra sy mpanabe hoy ny sy fanazavany avy amin'ny CCOC Lily Razafimbelo avy amin'ny fiarahamonim-pirenena CCOC no ho miresaka toy izao ho nandritra ny fandraisam-pitenenany. Fisiko loha aty aminay dia voalohany efa misy ireo lalàna izay anantsika hoe idiratsika any amin'izany hoe fanatsarana sy fanovana ny rafy fampianarana eto Madagasikara. Ho anay dia ny hoe hivoaka aloha tokony hivoaka aloha io lalàna io dia avy eo ampiariny satria io lalàna io a dia efa misy concertation a izay natao dia everinay a fa izay fampiarana ny lalàna izay a zavatra voalohany dia ny faharoa miverina ihany ako amin'la mpampianatra teo misy teny mialatsiny raha miteniteny frantsay fa tiako be le izy satria mampianatra anay koa dia nisy teniny Andriamatoa premier ministre frantsay teo aloha i Lionel Jospin dia ozy izy hoe on ne peut pas réformer l'éducation nationale sans les enseignants. Il y a Madame Valérie Pécresse, qui est ministre de l'Éducation scientifique, Tamiya, il y a une société qui n'a
combat ses enseignants est une société qui n'a pas compris le défi de la mondialisation de demain. Azay ny fanazavana netiny avy amin'ny fiaramonim-pirenena raka izany dia manomboka androany ary aritra roa andro ny azaika bem-pirenena momba an'izay fanovana entina amin'ny rafy fimpampianarana izay anisany mandray anjara amin'izany moa ny avy amin'ny ampisehatra amin'ny fampianarana ny ray aman-drenin'ny mpianatra sy ireo solotena ny mpianatra ary ny mpiara-miombina andoka. Eo amin'ny famatsiana solika station vitsivitsy teto andrenivohitra ihany no somary taraiky ny famatsiana azy ireo noho ny abetsahany solika lafo nandritra ny farany herinandro teo. Ny maraina teo dia efa maro ny camion siterna no namatsy ny toby mpitsinjara solika hoy ny fanazavan'ny dalé jeneraly ny OMS izany hoe tsy misy olana ny tahirin-tsolika hoiatrany ny fampitam-baovao. Fa manodidina ny 80% isan'andro ny fiara miainga etsy amin'ny tompiantsonana Makiandotapenaka raha ny anambara ny tomponandraikitra mpitantana. Ny fatribo entsy no tena be mpandeha indrindra amin'izao fotoana ny fiarantsasatra izao ary mahatratra hatrany amin'ny fiara 70 izay misy mpandeha 70% ankoatra izay ny faritra Antsinanana izay fiara 40% misy mpandeha Chavalo amin'ny 30 sy 80 satria izao ny fanazavana entsin'Andriamatoa Afidy Ranefson izay tompon'andraikitra misarana ny tompiantsonana Makisarana toy izao. Eh voalohany aloha ho anay eto amin'ny Karamakiandotapenaka Maki manokana dia mahatratra eo amin'ny 20% isan'andro na 200 latsaka kely eo isan'ny fiara izay miala eto isan'andro. Ny faritra tena be mpandeha indrindra zany amin'izao dia ny faritra Boeny izany hoe Mahajanga satria mahatratra hatrany amin'ny 67 ny fiara izay miala eto zany hoe 1137 passager ihany any hoany. Manaraka azy ao ny ankoatran'izay dia ny RN2 44836 passager. Vokatry ny zavona vao maraina ateraky ny toetrin'ny andro no anisan'ny antony sy nahatonga ny lozam-pifamoivoizana ny sesy tato ato tamin'ny lalam-pirenena faharoa sy lalam-pirenena faefatra indry eo ihany koa ireo camion izay mipetraka amin'ny sisin-dalana ka tsy mametraka ny marim-pamantarana. Antony ihany koa ny faharatsian'ny lalana hoy ny fanazavana. Ny antony misy antony maro fa anisan'izany amin'izao fotoana izao tsina zany zao tsika teo aloloha teo miditra amin'ny fotoana hoe mangatsika dia ohatra ny RN2 ireny zao reny loza mifanesesy ireny dia vokatry ny zavona izay itenenana andretrehetra mba samy hitandrina rehefa miazo amin'iny RN2 iny. RN4 koa misy iny mifaritry tapoketsa sy mihoatra an'izay iny misimisy andian-javona rehefa divadiva raina dia zay no any an-tanandrehetra mba samy hitandrina. Dia ao anatin'izay ihany koa ireo camion izay mety hoe mipetraka amin'ny sisin-dalana tokony mametraka marim-pamantarana tsara mba ahafahana misoroka ny loza amin'izao fotoana izao. Ao anatiny ihany koa ny mety ho fatigue ny chauffeur mety ao anatiny ihany koa vokatry ny lalana satria raha ohatra ka lalana nataonao 10 heures 9 heures de route lasa 14 heures de route amin'izao fotoana izao dia ao anatin'izany rehetrehetra zany mety hoe miteraka fatigue an'ilay chauffeur ihany koa izay rehetrarehetra izay. Ny fipetra aloha zany dia tsy misy afa-tsy ny hoe fanentanana andreo mpamily foana satria azadiny fa mpamily ny tompony andraikitra voalohany amina sehatry ny fitaterana faneraserany vahoaka sy tondra ny fiara eny fanentanana mpamily foana mba samy hitandrina tsy andeha mafy tsy hanao fifaninanana sanatriavina nitanjaky ny fiara fa tena hoe mitandrina tanteraka amin'ny familiana satria azadiny fa hain'olona no entinareo sady tsy mba mifananana imbonana fa ny anareo koa arovana ao anatin'izany rehetrarehetra izany. Tsy hoe matanjaka ty fiara ity dia te hifaninana ako na hoe hoetiketi-po ihany koa dia te ihoatra ny namana na ohatra ohatrany na mampiseho tsy fampisehoana ery natanjaka fiara ty amin'ny sehampitaterana mbahoaka fa raha ohatra ka te hampiseho herina tanjaka fiara dia mila makeny amin'ny toerana sahazana izany. Ao anatin'izay ihany koa ny fanentanana ireo tompona fiara
mba hanao ny entretien tsara alohan'ny andehanan'ny fiara sy asan'ny fiara dia aloha vita entretien tsara ny fiara. Asavanao vangazety ny fahasivy ambin'ny folo ny volana aogosta izao no hivoaka ny andehan'ny faharoa amin'ny karatra ho an'ny mpanao gazety manodidina ny efajato nanao fangatahana. Raha ny fanazavana teo anivo ny voamira hitambarana misahana ny fanamboarana ny karatra. Ny alarobia izao kosa no hivoaka ny lisitra ireo nanao fangatahana ka azo izany. Zava-dehibe amin'ny fanatanterahana ny asavanao vangazety ny fananana karatra mahamatianina ramatoa Holy Daniel Rabeadze. Mpitondra teny ny voamiera hitambarana misahana ny fanamboarana ny karatra mahampanao gazety teo amin'ny fandraisam-peo ny faly ajaniaina. Mifoaka amin'ny alarobia hoavy izao izany ny lisitra definitif ny mpanao gazety ofisiela izay mahazo karta matianina amin'ny mampanao gazety azy. Dia izy io par rapport an'ilay première vague izany dia misy sarany aloha amin'ity ilay deuxième vague ity 2 alina ariary. Dia izy io aloha manomboka amin'ny alakamisy ka hatramin'ny 15 août. Afaka aloha mivola na koa afaka mandalo aty amin'ny siège ny OGM manomboka ny alakamisy izany ka hatramin'ny 15 août amin'ny 2:30 ka hatramin'ny 2. Eo manodididina ny 70 eo ny mpanao gazety nahazo tamin'ity ilay deuxième vague ity. Tamin'ny première vague tsisy volana aloha fa nisy mpiantoka fa tamin'ity deuxième vague ity izany tsisy mpiantoka intsony ny OGM dia tsy maintsy mba hoe miaraka manentana izany. Ny ilay izy izany ilay vola io anaovana ilay impression ilay carte. Amin'ny 19 août no mivoaka ilay carte dia rehefa ohatra aka ilay carte dia mampiseho an'ilay reçu na ilay reçu izany hoe nandoavana ilay vola na ilay SMS an'ilay mivola. Izy io aloha izany voalohany indrindra nahafantarana hoe ianao tena matianina, tena mpanao gazety matianina izany. Izay aloha voalohany indrindra. Avy eo misy lafiny tombontsoa maromaro madinidinika izany mety azo anatin'izy io ohatra hoe ohatra hoe revo zavatra manjohatra dia afaka miantso an'ny OGM afaka manohana amin'ny zavatra atao. Efa manana ampisolovava natokana ho an'ny mpanao gazety ny olafitra raha toka misy raharaham-pitsarana mahazo andreo mpanao gazety. Hoy ny filohan'ny olafitra ny mpanao gazety Rasolarsoa Harfeno Monika. Ny olafitry ny mpanao gazety eto Madagasikara aloha izany dia efa manana ny mpisolo vava miara-miasa amintsika ao amin'ny OGM. Manana ihany koa tsika ny mpanolotsaina momba ny lalàna na ny conseiller juridique. Dia raha misy ny zavatra manjoa ny mpanao gazety amin'ny fanatanterahana ny asany dia mijoro hatrany ny olafitry ny mpanao gazety eto Madagasikara miaro ny mpanao gazety araka ny voafaritry ny lalàna. Dia manampy amin'izany ny mpisolo vava sy ny conseiller juridique. Misy zao raharaham-pitsarana anankiray mahakasika mpanao gazety miasa amina presse en ligne. Dia izay zao ny arahantsika amin'izao tokony hivoaka ato ato ny didim-pitsarana mikasika an'izay. Dia manampy manolo tanana amin'izay ny OGM. Hoentintsika mamarana ny vaovao atoandro eto amin'ny radio antsivo izay tompoko lasy tompoko vavy.